Kavinila. Tantara nosoratan'i Alain Godin. Fa angaha moa mbola tsy handeha hiasa ihany ianao ry Théo? Hum, fa inona moa no mamaky any am-piasana mbola vao amin'ny firy izao e? Ka raha mbola tsy handeha ianao dia manana resaka tiako resahana aminao anie aho e! Hay, tsy izay moa no resahana fa iza handeha hiasa indray no anontanianako. Resaka inona indray izany ry Vola? Izany hoe mipetralo mihitsy aloha ianao e! Izao ary Théo a! Fantatrao tsara ary tsy miafina aminao fa bevoka. Ny olona bevoka ry Théo a, dia mila mba maka rivotra izany. Hum. Ka ny eritreritro dia handeha ho any Morondava any amin'iry nenitoa mba haka rivotra. Ka sao dia ho teraka any ianao ka mpanahirana olona any ry Vola. Izaho ve dia tsy halala ny andro iterahako e! Dia ahoana anefa ny hevitrao amin'izany? Ka mba miaraka tsika mba manatitra ana any ianao ko! Tsisy hevitra izany ry Vola a! Izaho ange olona miasa e! Tsy hahazo permission amin'izany mihitsy aho. Ka rehefa tsy afaka ary ianao dia maninona raha ho resahanao i Neny, dia Neny manatitra ana any? Ka ny rainao anie ry Vola marary e! Resao ihany aloha izy ry Théo a! Alohan'ny ianao handeha hiasa iny dia makanisa ianao any. Eny indray ary ko! Ho resahako ihany izy raha ohatra ka handeha. Rehefa tsy handeha moa izy atao ahoana fa ze hevitrao? Zay fa aleo handeha amizay aloha fa sao de ho tara eto e! Mandehana amizay ry de aza adino mankany amin'i ry neny e! Eny hoa! Zay fa velomy ianao aloha! Eny ary! Tsy misy olona angamba ato. Izany! Izao ihany ry neny a! Ndray, tonga dia midira fa mikatona fotsiny io e! Ay teo ô, mandrosoa ianao Ravinanto, petrapetraha e! Tsy afaka hipetraka angamba ry neny fa manahoana daholo aloha, manahoana dada? E, ao nga moa iny miala ao am-pandriana ao mihitsy e! Tsy hay na aretina na hakamoana. Aiza kosa no hakamoana ry neny a! Marina anie zany e! Mba e! Mandreraka mihitsy mieritreritra azy, lehilahy kamo miasa, izany hoe malaina hamelona vady aman-janaka e! Ah, ny vaovaoko angamba aloha ry neny no aleo tonga de ho resahana satria maika hiasa aho. Hay! Ka inona ny vaovao ary ka? Ah, ndeha mba haka rivotra any Morondava hono vola e! Marina mihitsy zany! Ah, izy nefa tsy hatokana any andeha irery raha tsy aterina, ka izaho moa tsy afaka ho any. Asa, mazoto neny mba hanatitra anazy any? Ndra! Hanambady eny Iarivo ve ry Théo ka ierana? Ie ie, aza matahotra fa andeha, andraso aloha hiera amin'ny rainy aky aho e! Haingana ry neny fa mainka aho e! Ô Rabeza! Ô, izay indray le ô a! Na dia efa marary ary mbola manao ô foana! Efa tsy tiako anie zany Rabeza e! Ka inona e? Izany hoe tonga ao aho vinantolahy Théo. Hum! Ndeha mba ho any Morondava hono vola mba haka rivotra kely. Ka Théo moa tsy afaka nendeha ihany noho ny asany. Za zany mba manatitra anazy ihany e! Ka noho ny maha vadiko anao Rabeza dia mba maka teny iarahana aminao aho. Sa ahoana hozy ianao? O Ravao a! Mba vehivavy mandinika ve ianao sa tsisy fandinihina mihitsy? Nandinika aho tamin'izany Rabeza. Izaho anie marary. Nenao efa aretina tsy sitrana ao anatin'ny telo volana Rabeza. Aleoko mihitsy mahita anao maty fa manakana ny diako izay aleoko rehetrako. Asako izay eritreritrao fa marary aho e! Iza ny hikarakara anah eto? Eh! Resy tokoa mantsy ankehitriny reniny a! Marenina Rabeza zany ve dia hampitomany anao e? Lehilahy tena kely ranomaso mihitsy ity. Mangina, mangina zany vadiko zany, mangina hoa! Mangina vao tsy handeha moa zaho ô! Eh! Ianao ihany io reniny a! Izay eritreritrao. Efa hoe tsy handeha ny olona hoa! Tsy handeha aho e! Aza mitomany intsony zany malalako zany! Ndraso aloha hilaza amin'i Théo atsy aho. Manirikiry mihitsy zany marina. Oviana ihany ary zay vao ho faty io. Zao anaka. Eny ry neny. Latsa-dranomaso mihitsy ny rainareo tao nalahelo e. Izy moa marary araka ny voalazany tsy haiko na marary marina na ahoana fa de lazao vola e, tsy afaka ny andeha ho any aho. Voasakana daholo mihitsy anie ze diako anaka e. Za tokoa anie mba gaga ry neny e. Dada marary ve de ilaozan'i neny de iza indray mba hikarakara an'i dada? Iss! Fa reraka ny fikarakarana an'io ry Théo a! Zay e! Zay angamba fa de tsy afaka ny andeha aho zany de efa point c'est tout. Eny ary fa de mangatsiatsiahy ny marary neny a, za koa moa mbola hamonjy any am-piasana. Ka hono aloha ry Théo a! Zay anie zao tena lany mihitsy e! Lany inona ry neny? Tsisy mihitsy e! Tsy manana tsony mihitsy na sôsy ariary ary. Ka izaho tsy nitondra vola fa vola 2000 ihany tiako. Alefaso aty mihitsy aloha iny za raha mba tena mba ahitana vary kely ka. Alefaso mihitsy aloha. Ity ary neny a. Misaotra betsaka anaka, misaotra betsaka e! Zay e! Tsy afaka hono raha vao kininina hoe. Eny ary fa dia lasa e! Ie! Bon service! Iza izany miditra ao an'efitra ao izany e? Izao ihany ry vola. Hay tokoa moa izao efa amin'ny 12. Fa angaha mbola tsy namasaka sakafo ihany? Aa, mbola tsy namasaka ako. Ka nanahoana ny dia nalenao tany amin'i dada sy neny aloha? Ah, izao e, za nefa miteny anao fa marary ny dada hoa e. Tsy afaka ny handeha anaty tranonao any neny. Ka rehefa tsy afaka izy re mahatokana ary Théo a! Za nga zazakely ka ho tantanany? Fa oviana anefa ianao no handeha e? Amin'ny lakamisy? Hay izany efa programme efa nomaninao mihitsy izy ity ry vola? Handray kosa ry Théo. Tsy mendrika tokony mba hanana an'izany fialam-boly izany kosa ve aloha ahy e? Eny ary e! Nefa tandremo sao dia manahiran'olona any. Iss, za tsy manahiran'olona zany re ry chérie a! Aloha ny andehanako anefa ry Théo a, de aleo tonga de ho resahako eto. Inona indray zany? Voalohany indrindra, hoe andeha ny saka de karenjy ny voalavo. Hum. Tandremo tsara fa nanaja ny fitiavana anao hatramin'izay ary mbola tsy nanitsakitsaka anao. Ka matoky ny fahendrenao amin'ny fiverenako ry Théo. Eny na dia hanafina amiko ary ianao dia tadidio mazava tsara fa be dia be ny namako sy ny manodidina ka mahita ny ataonao. Vola. Impiry mba efa nanitsakitsaka anao moa aho ka anananao eritreritra sy ahiahy toy izany? Mandinisy mieritrereta ihany ianao. Ary raha miankina amin'izany aloha dia tsoriko aminao, mbola tsy ao anatin'ny saiko sy ny eritreritro. Eny e, matoky anao anie aho e, saingy ny ahiahy hono tsy havanana. Zay fa aleo aho hikarakara sakafo aloha e. Eny ary sady efa noana ihany koa aho zany ko. Lasa tokoa iny vola. Na ahoana amin'izay moa tsy ho tanterahako amin'izay le resakay sy vola indray mandeha iny e. Tadidiko tsara mantsy tamin'izay fotoana izay fa tsy namela anah hanao an'io mission io mihitsy vola. Ary mbola miverina ao anatin'ny saiko ihany ilay teniny hoe vola. Ahoana ry Théo? Misy resaka tiako atao aminao ty. Ka resaho ary e! Voalohany indrindra dia efa ela dia ela ihany niasako tao anatin'io orinasa io. Aa! Hitako ihany koa fa misy zavatra tokony havelona antsika ao. Andray! Enao ve mirediredy sa zazakely ry Théo a? Matoa anie enao miasa ao dia misy zavatra mahavelona antsika izay e! Ka tsy izay loatra anie no tiako resahana e! Misy vola be ao aho. Dia ahoana? Ho alaiko io vola io ary hiala eto amin'ity toerana ity tsika sy ianao. Ianao ve adala ry Théo a? Tadinao mazava tsara ry Théo fa aleo mihinan-kely toy izay mandry fotsy. Ho alainao izany dia andeha ho aiza? Ary aiza ihany koa moa ny tany tsy misy fanjakana ry Théo ka andeha handosiranao ka tsy ho hitan'ny olona? Na hilevina any ambanin'ny tany ary ianao dia tsy maintsy ho hita foana. Atsaharo avy hatrany izany hevi-dratsinao izany ry Théo. Tsy mankasitraka an'izany aho. Asa, tsy za intsony angamba ny vadinao, ka izay ianao vao hanatanteraka izany fa raha mbola hivola dia tsy hanaiky an'izany aho. Ajanony ihany izany rehefa tsy hanaiky an'izany ianao e. Aa, tsy manaiky an'izany mihitsy aho e. Miverina ao anatin'ny saiko mihitsy iny resako vola iny hoe tsy manaiky an'izany aho. Nefa araraotiko amin'izy tsy ao izao. Tsy vitako za samirery kosa anefa izany raha tsy resahana ihany koa aloha gardien Rovimila. Izao ihany aho dia hanapa-kevitra ho any an-tranon'ny gardien. Gardien, ha, i avao ry kah e! Izaho ihany gardien monsieur Théo, ha, mantsorika! Manahoana ianao monsieur gardien? Ha, salama avao, petrapetraha ry kah, petrapetraha. Ka ino vaovao? Zany hoe manana vaovao mihitsy aho ry gardien, ary vaovao mahavelona ity. Ha, ino avao ry kah e? Misy vola be hoa ao amin'ny orinasa ao. Ha! Ka ahoana ny hevitrao fa hanapa-kevitra haka an'io vola io aho? Ha! Hanapa-kevitra haka an'io vola io raho? Eny gardien, ary ho zaraintsika sy ianao mitovy io vola io raha vao azo. Ha! Raho koa mahazo an'izany raho ho pole tanindrazana avao ka! Izay mihitsy no tena marina gardien a! Na izaho koa aza anie mahazo an'io dia tsy hipetraka eto mihitsy fa handositra lavitra eto e! Ary ianao kosa rehefa mahazo ny anjaranao dia modia mihitsy any an-tanindrazanao. Ha! Balahazo ty tanty, mandihiza teropela, aoka aloha aza mbola mandihy tsy afa-tavony aloha gardien a! Milamina fotsiny aloha ianao e! Ha! Dia oviana foana kah e? Aza dia maika zany gardien fa ny manao zavatra ihany koa anie tsy mora e! Raha ny eritreritro aloha dia rahampitso amin'ny 9 alina, rahampitso amin'ny 9 alina ry kah e! Ieny gardien, ha! Mazoto avao kah! Fa izao avao ry kah e! Raho mipi- mivadika amiko, piliriko avao ry kah e! Matokisa ianao gardien, tsy hivadika aminao zany aho e! Ha! Raikitra ry kah e! Raikitra gardien, raikitra ry kah e! Raho mahazo pole tanindrazana avao ry kah! Marina mihitsy zany gardien, ka izay e! Izay ihany ny vaovaoko tika rahampitso amin'ny 9 alina zany a! Tandremo avao raho mandainga! Tsy mandainga am'zany aho gardien, zay fa lasa aho e! Eny ry kah e! Ha! Pole tanindrazana avao gardien Rovimela, ela avao ry kah nipetrahako taty an-tanin'olona taty, hody avao ry kah. Amin'ny 9 alina izao. Tsy dia lavitra loatra ihany mantsy iny orinasa iny, ary aleo amin'izay omaniko ny sakosy hitondrana an'ilay vola. Raha vao azo anefa io vola io dia tsy hanaiky hizara mitovy amin'ny gardien izany aho, ary tsy omeko mihitsy e! Avy hatrany tonga dia hotapako ny lohany. Tsy rarahiko amin'izay raha ho hitan'ny manam-pahefana ato an-trano ny lohany fa ny vatany fa entiko miaraka amiko. Ny lohany? Hum, ary aleo handeha amin'izay aho. Aiza ihany avao Monsieur Théo mbola tsy tonga foana hatramin'izao? Raho efa mierikerika foana masoko. Mangina dia mangina koa tanàna zany. Gardien, ha! Raho efa mitebiteby fa tsy ho avy ka! Tsy maintsy avy aho gardien, ary izao an, etsy ianao manao sentinelle etsy, jerijereo tsara ze olona mandalo an, fa izaho kosa hamaky ty varavarana ity. Haingana foana ka! Voa avao ny varavarana. Hiala eto avao ry kah. Ha, sao dia lasany daholo ny volako ao. Miverena ry ianao gardien fa efa manentsina ny vola aho. Ha, izy daholo avao ry kah. Miverena ery ianao aho vao avy aho. Ary endao amizay, ha! Raho tonga de maraina ihany poly e tanindrazana raho, ha! Balahazo ty ndaty, aza mimenomenona eo ianao fa sao de misy mare, ary aleo aty amin'ny maizimaizina aty ny lalantsika, ha! Zarao avy eto, avy eto avy eo ry kah e! Maninona tsara hoe gardien e? Zarao avy eo ry kah e! Eto amin'ny maizimaizina eto zaray. Tsy mety zany gardien manjary manao zara tsy mitovy eto ka, aleo any an-trano sady madama koa anie tsy ao e! Ha! Ndao haingana ry kah e! Mantsoa ianao gardien. Ary aleo ararako eto ambony fandriana reto vola reto. Ha! Tim tim avao ry ka! Tonga de zarao tonga de tokotoko foana. Marina zany gardien. Ary aleo efa omaniko ato ambany fandriana ity sabatra ity. De andraso tsara ho zaraiko de raha vao manentsina ninazy ao anaty sakaosy iny avy hatrany tonga de ho zerako ity sabatra ity ny lohany. Reto ny anao gardien a! De reto ny ahy. Ha! Reto ny anao a! De reto ny ahy. Reto ny anao a! De reto ny ahy. Atsetseno anaty sakaosy amizay ny anao. Marina avao ry kiahy. Saotra ry kiahy, saotra ry kiahy. Raho pole tanindrazana aleo atsetsiko ato amizay. Zay, ary aleo tonga de esoriko mihitsy. Ao, de aleo fonosiko tsara ty lohany ty, ary ty vatany ty kosa ho bataiko de ataoko eto ambony fandriana. Aleo esoriko daholo ny akanjony. Ao, de aleo ny akanjoko ny ampanaoviko azy sady ty peratra amin'ny tanako ty koa atsofoko amin'ny tanany, ary aleo ampanaoviko ny kiraroko ihany koa. Eny, volotava mitovy mantsy izay sy gardien, ka sarotra amin'ny manam-pahefana ny hanavaka hoe Théo sa gardien Rovimila. Inoako anefa fa tsy maintsy Théo ny eritreritry ny fanjakana. Ao, ary aleo ahoroko daholo amin'izay ny vola dia izay entana sarobidy maivamaivana ato an-trano dia entiko miaraka amiko. Ary aleo amin'izay aho andeha. Aza tonga de miditra avy hatrany ao amin'io trano io fa aleo aloha ho telefonena directeur. Marina mihitsy zany e, tena marina mihitsy zany. Nisy namaky mihitsy ty ary gardien ary lasa aiza? Ah, tonga de telefoneo aloha ary directeur e. Ah, madame Nirina? Ay. Ah? Nisy namaky hoe e, ary aiza ny gardien? Oadray, nareo mpiasa rehetra zany efa eo amin'ny orinasa? Eny ary fa ho avy any izao dia izao aho. Nanahoana madama? Efa voaraiko teo izy fa ho avy izao dia izao mihitsy izy ka. Fa ahoana ny fandehan'izy ity? Dia tsy hay mihitsy monsieur le directeur fa raha vao tonga maraina teo izay mpiasa dia nahita ny varavarana efa mitanila. Gaga anefa fa ny gardien Rovimila tsy eto intsony. Aza mbola misy miditra ao aloha a! Aleo hanantso an'i commissaire Ratandra aho. Allô? Commissaire Ratandra? Directeur ny orinasa Avotra ihany tompoko. Ah, tsy izany commissaire fa nisy namaky alina ny orinasa. Tsy fantatra aloha ny zavatra very ao anatiny fa ny gardien zao a no tsy eto. Ny mpiasa hiasa vao maraina no nahita ny varavarana efa mitongilana. Eny monsieur le commissaire, azafady indrindra fa de miandry anao ary tompoko. Ah, aza misy miditra mihitsy aloha tsika fa ho avy eto ny manam-pahefana. Ka aiza madame Nirina? Ahoana izay monsieur le directeur? Mandehana ianao ah, makany amin'ny tranon'i Théo. Tsy fantatra mantsy ny fandehan'ny coffre amin'izao ary mino aho fa ny coffre koa tsy maintsy vaky. Ka haingana ianao. Eny ary monsieur le directeur a, ento ny fiarakodia. Voaray tompoko. Monsieur Théo a! Ndry! Ary toa mikatona fotsiny ity varavarana ity fa lasa aiza vao maraina ary. Reny koa moa lehilahy lasa ny vadiny ka manararaotra ko. Tafatory maraina mihitsy! Nefa nahoana ny varavarana anefa mikatona fotsiny? Aleo ary hiditra aloha hafa inona koa moa ny isalasalako olona mpinamana ihany izay mba ny vadin'i Théo-ko. Andray ary toa maizina be. Théo a! Aleo aloha hiditra aty amin'ny efitra fatoriana aty. Ary aleo vohaiko ny varavarankely. Oh! Andriamanitra ô! Fa lozan' inona ity? Ary aleo aloha sokafako ity lamba izay misarona an'ity olona mitsotra be eto ambony fandriana. Oh! directeur! Fa misy inona madame Nirina? Loza ny teo le directeur! Nisy namono tao an-tranony teo rà mandriaka ny eran'ny tranony ary ny lohany tsy eo! Ah! Ny lohany tsy eo? Ino monsieur le directeur? Ah, ireto ihany koa ny manam-pahefana fa tonga ireto ka. Manahoana ianao monsieur le directeur? Zao ny zava-misy monsieur le commissaire. Ah, efa nisy niditra tao? Mbola tsy nisy niditra ka. Aleo aloha ary hojerentsika ny ato an-trano. Ah! Ny coffre monsieur le commissaire! Hum! Complet daholo ny mpiasanao ireo, ary aiza ny gardien? Ny gardien tompoko no tsy hitan'ireo mpiasa izay hiasa vao maraina. Ka efa nisy olona ve ny ranao niantso azy any? Efa nisy olona ny rako any monsieur le commissaire, ary madame Nirina izay sekreterako ihany koa dia nirako tany monsieur Théo satria izy no tsy eto. Nahagaga anefa monsieur le commissaire fa araka ny voalazan'i madame Nirina dia raha mandriaka ny ao an-trano ary Théo dia mitsitra eo ambony fandriana ny lohany lasan'ireo jiolahy. Humm! Zava-doza izany monsieur le directeur a! Bon, aleo aloha ary ho fijery izany. Aiza ilay madame Nirina? Za Andriamatoa commissaire. Izay ny zava-nisy eo, eny tompoko. Miakara ary dia endao isika. Katona fotsiny ity varavarana ity monsieur le commissaire no idirako. Avy hatrany tonga dia voay ary. Ary aleo ho fehina daholo ny varavarankely rehetra. Mbola tsy nisy ohatran'izao monsieur le commissaire, marina mihitsy zany inspecteur. Hum, lasan'ilay tsy mataho-tody ny lohany. Ah, hono hoa monsieur le directeur, ahoana izay tompoko? Tsy manambady angaha ty monsieur Théo ty? Manambady io monsieur le commissaire saingy lasan'i Morondava ny vadiny bevoka be. Tsy misy eto zany ny rafozany? Ny rafozany no eto monsieur le commissaire. Bon, antsoy kely ary aloha ny rafozany azahoana ny téléphone ny vadiny any Morondava zany. Voaray monsieur le commissaire. Ah, madame Nirina, ahoana zay directeur? Mandaina ianao miaraka amin'ireo agent anakiroa ireo de inspecteur araka ny voalazan'ny commissaire de antsoy mankaty ny rafozany monsieur Théo. Eny monsieur le directeur. Andao ary tompoko. Ndao ary madama. Io vavahady mangamanga io tompoko ny tranon zareo. Aiza ny olona ato e? Aiza ny olona ato e? Ndra! Ary toa osika ny eo am-baravarana amin'ny tongon-dra malaky mikôzy. Loza n'inona re ty Andriamanitra ô? Rabeza! Ahoana e? Fa inona ny zavatra nataonao fa dia osika tsy osika anie ao mitondra malaky mikôzy e? Malaky mikôzy inona e? Ndra! Mitondra malaky mikôzy hoa! Fa inona no nataonao Rabeza? Aiza ny olona e? Andeha aloha vonjeo zany de ampidiro. Kay marina mafy. Loza n'inona re ty nataon'le anti-dandoza mifatesa zao dia izao ty e? Wow! Hay ao ihany ianao dia tsy mamaly? Fa ahoana zay tompoko? Ah! Iza ny naranao? Ravokininona dia Ravokininona vadin-dRabezavana mbola velona matory marary ambony fandriana. Izay nga manontany ny vadinao e? Ny anaranao ny anontaniako fa tsy ny anaran'ny vadinao sy izy marary. Hay! Ravokininona dia Ravokininona re be voninahitra a! Mila miaraka aminay izao dia izao ianao. Ha? Miaraka aminay izao dia izao ianao e! Eny ary fa andeha hiakanjo vetivety aho e! Haingana ianao a! Eny tompoko. Ndray marina mafy tsy mbola nisy ohatran'izao za ty miditra any am be voninahitra ty zavatra tena mampatahotra anah mihitsy e! Mba marina anie zany Rabeza! Ahoana? Manao vakanjo hono ianao dia ilain'ny be voninahitra zao dia izao? O ramatoa ty a! Izaho anie marary e! Za tsy mandrara an'izany fa ny be voninahitra no miandry anao e! Mandehana haingana fa tifirin'ireo malaky mikôzina ianao rangahy ty e! Izaho atsy ho any! Asaivo miditra aty zareo fa za marary! O Rabeza milela faladia ary Rabeza malala koa mandehana ianao a fa loza anie ty e! Tsy hay ze antony inona na inona! Izaho tsy ho any hoa! O ramatoa ty a! Izao ve ianao no miakanjo? Eh, mbola mitady kiraro aho. Manahoana re tompoko? Manahoana ianao ry dada? Ah, tsy afaka ho any re aho tompoko fa marary e. Izay koa anie tsy mila anao fa ny vadinao no ilainay e. Ay! Tra! Ho ainina amin'ny Rabe izany indray aho. Hay izany ianao no ilainy fa tsy zako. Eny efa andeha rangahy ty aza mimenomenona eo ianao. Andao anao ramatoa ty a! Ie andao ary. E tsy zakanao zao Rabeza. Andao ianao e! Fa naninona anao aho e? Aza mimenomenona intsony ianao ramatoa ty fa andao a! Fa inona re nataoko? Inona nataoko be voninahitra a? Any amin'ny birao tsika miresaka. Dray marina, maninona raha tonga dia tifirina amin'iny malaky mikôzy iny e? Tsy zakako izany hiditra any amin'ny biraonareo izany ka! Marenina ianao a! Dia miteny ianao aza midira ianao ato anatin'ny fiarako ity. Aty aoriana ianao fa tsy any amin'ny devant e! Asa. Dray! Ary toa tsy lalana makany amin'ny tranon'ny be voninahitra anie izany fa ohatran'ny any amin'ny tranon'ny Irivoly e! Fa n'inona any? Iza tsara hoe ny anaranao? Rabokininona dia Rabokininona hoa, vadin-dRabezavana. Ny anaranao fa tsy ny anaran'ny vadinao a! Aiza ny zanakao vavy? Any Morondava. Fa misy inona be voninahitra? Hum, tsisy inona ka. Misy inona hoa? Marenina ianao? Eny ary e. Vinantolanao teo. Ianao nge ny anontaniana e. Ka ianao ne niteny teo hoe marianina e. Ary ianao ty manadala olona mihitsy sa ianao tsy ampy bilao? Ampy daholo ny bilaoniko, complet daholo, tournevis analana azy ary mbola misy. Sao dia lasa adala ary ty ramatoa ty. Ndray! Ary olona maninona daholo eto an-tokotanin'ny zanako reto? Midina ianao. Iny mihitsy ny reniny, iny mihitsy. Manosika daholo koa ny fokonao fa marina. Fa za naninona e? Marenina ianao fa ny lalanao fotsiny zorona mitsofoka aty an-trano e. Voaray sefo ô. Ah, tonga eo le rafozany commissaire. Ay! Aiza izany? Za e! Za commissaire! Iza ny anaranao? Ravokininina Andry Ravokininina vadin-dRabezavana marary eo ambony fandriana efa telo volana. Ohatray. Sao dia tsy ampy ampy ty ramatoa ty inspecteur? Mody adala io commissaire. Sao dia tsy ampy ampy ianao? Tena tonga dia ampy complet mihitsy. Henoinao tsara ny teniko a! Azonao zany? Ie voaraiko re be voninahitra. Vinantolanao Théo? Vinantolako vadin'ny vola, efa bevoka be vola. Ohatray. Tena adaladala ty ramatoa ty. Za tsy adaladala e. Hendry be mihitsy aho. Ah, maty ny vinantolanao. Ah! Vonoinareo? Vonoinay amin'ny ahoana e? Maty ny vonoa jiolahy. Ndray marina dia aiza ny fatiny? Aloha ny hidiranao ao aloha dia izao an, amboary tsara ny sainao sy ny toe-tsainao ary ny fonao. Ah! Ee, zany ndray anie aloha tsy dia taitra ahy satria ny maty efa be dia be no nandalo teo imasoko e! Ay! Ndaona ho azy. Io izy io. Ouin! Izy ve ty e? Izy io e! Ary nankaiza anah? Batao ety ambony fandriana aty kely io inspecteur. Io kely raha olona mba ampio inspecteur io a. Efa mahazo aina tsara ianao? Efa avozo aina aho e! Fa nankaiza ny lohany commissaire? Eo am-pikarohana an'izany mihitsy izay izao. Ary na ny jiolahy namono azy ary dia eo am-pikarohana ihany koa. Fa izao, any aminao ve ny numéro téléphone-n'ny vola zanakao? Ie, amiko mihitsy re tompoko e! Andraso fa wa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  ny numéro-ny. Wawawawawawawawa n'inona ahoana e? E, tadidiko e, tadidiko. Izao an, telefoneo ny zanakao, aza tonga dia lazainy hoe maty ny vadiny an, sao dia hahafaty tampoka azy izy bevoka. Ie. Fa lazaivo hoe marary mafy aho hoe ka midina haingana ianao. Ah, za tsy hiteny an'izany tsy hanozona ny tenako marary zany aho mbola tsy narary hatramin'ny niterahan-dray aman-dreniko azy jusqu'à zao e! Ka ahoana ny hanozona marary? Mbola tsy ary narary mihitsy ianao? Mbola tsy ary narary aho, mba he anie zany e! Aleo ny vadiko, ny vadiko zao no marary. Eh, lazao izany ny vadinao marary mafy a, ka asaivo midina izy. Azonao? Voaray re Rabevoninahitra e! Loza re ty mbola tsy ary nahita an'izao ny masoko, marina anie zany! Aiza ka ny vatany hita fa ny lohany tsy hita, ataon-jiolahy inona anefa ny lohany e? Sa iny lohany tena be cerveau iny de alaina ny atidohany? Loza andraha ty marina marina. Aleo hiantso am vola am telephone aloha. Nenitoa a! Ahoana indray anaka? Marary mafy hono dada ka tsy maintsy midina zao dia izao aho. Ndray, marary mafy. Heno ary nenitoa. Mino aho anefa fa tsy aretina intsony izany fa fahafatesana fa tsy te hanaitra anah fotsiny neny. Sady izy ary mifendrofendro be miantso anah amin'ny telefaonina. Eny ary, raha misy vivan-javatra ratsy ohatran'izany tonga any ianao dia handefaso telefaonina ihany. Eny nenitoa a! Zay fa dia mampamangy re ry nenitoa a! Eny e, ainga anie mba tsy izay no miseho, veloma any amin'ny zandry vaviko. Eny nenitoa, veloma e! E, veloma e! Vola! Ahoana akia? Azafady moa andraso e! Arahabaina aloha vao tonga vao zao, vao tonga vao zao akia. Ka inona akia ny vaovao ry Vola? Ah, tokony mbola nijanona tany Morondava ihany akia fa nahare ny telefaonin'i Neny maika dia maika dia tsy maintsy miverina. Hay dia, ka misy resaka tiako atao atao amin-dry e, tian'ndry mbola tsy tonga any an-trano. Fa ahoana akia? Izany hoe izao akia ry Vola a, ho lazaiko an-dry eto ny resaka mba tsy hadaitra an-dry. E, efa namboariko niala tany Morondava ny saiko akia. Fantatro fa ny fahafatesan'i Dada tsy izay velively akia ry Vola. Fa inona akia? Izay lazaiko hoe toneo ny fon-dry a, ary io zaza ao anatin'ny kibon-dry io aho banjinina sy eritreretina izay hahasoa an'io ka hahavelona an'io soamatsara. Fa inona akia? Tsy ny rain-dry velively no maty fa ny vadin-dry. Ah! Vonjeo kely re raolona mba ampio kely ary e! Mba ampio kely e! Tsy vadin'i Ratompokolahy Théo ve ty? Vadiny mihitsy io. Fa nga efa henony sady ny vaovao? Ah, niresahako taminy teo fa tsy tiako mantsy hahita an'i Théo any an-trano izy zay vao taitra dia aleoko tonga aty niresahana. Ao re mba ampio aho mba hibata azy mandra-pahatonga any an-tranony misy ny fatin'ny vadiny e! Ndao ary e! Mampalahelo mihitsy ity ramatoa ity sady bevoka be. Azafady kely e, mba omeo lalana e! Fa iza iny, fa iza iny, fa iza marina iny, fa iza iny e? I Vola vadin-dRatompokolahy. Hanta! Mampalahelo. Azafady e! Ndra, zanako marina. Tonga dia patrouille eto ambony fandriana. Oay marina. Vola, lasa Théo e. Lasa koa ny lohany e. Ui! Marenina ianao Raneny e. Ianao tokony hampatanjaka an'io vadiny bevoka io indray no hitomany. Tsy zakako intsony na dia notazomiko aza ny ranomasoko. Oay! Marenina re ianao Raneny ty a! Io fa efa miverina ny ainy. Ndra, vola, neny, aiza ny vadiko? Maty e, vonoin-jiolahy ny vadinao anaka. Loza anie ty ry vola e! Neny a, aleo mba hijery ny vadiko aho e! Avelao ahy hiarina eto ambony fandriana. Eny fa na dia hanoroka an'ilay molotra izay niara-nanorina ny fitiavana voalohany ary dia aleo hofaranana amin'ny oroka ihany ry neny. Marina maty inona ny molotra horonao eo intsony, lasan'ny, lasan'ny jiolahy. Zay anie ny efa nieritreretiko aleko ny tanany sy ny tongony lasan'ny jiolahy toy izay io lohany io e. Ndra ah tsy mihetsika eo re ry vola fa tsy zakanao ny mahita azy ah. Tsia ry neny a! Ahoana koa zany tsy hijery ny vadiko farany e, na dia hanoroka azy fotsy ary na dia efa tsy manana fofona aina izy. Eny hanoroka anazy ihany ianao fa mbola tsy zaho e. Mialà ianao ry neny a! Fa haninona hozy io raneny e? Ndeha hanoroka amin'ny vadiny hono nefa ny molotra ary tsy eo intsony miaraka amin'ny lohany. Ka avelao izy handehiko. Mbarao ary e! Mbarao re raolona sao dia midaraboka ao a! Teo a! Nahoana nilaozanao zay mianaka e? Tsy mba nandrasanao mba hita ny masonao akory ve le menaky ny ainao dia efa nandao anay sahady ianao? Dia eto ny vatan'ny vadiko efa mangatsiaka. Ah! Teo a! Eny e! Hisitrika tanteraka ianao ka tsy ho hitako intsony. Aleoko horoka ianao satria oroka ihany koa ny nanimbon'ny tena fitiavantsika niraikitra hatramin'izao. Lao alako ity lamba manarona ny lohanao. Fanaka! Io e, io va midaboka. Tonga de batao eto ambony fandriana eto zalahy. Tonga de batao etsy e. Zany efa niteny hoe midaboka ao iniky zavatra ny lohany tsetra. Loza ity marina mafy. Ny angatanay be voninahitra ainga anie tonga de tifirina koa de ariana koa ny lohan'izay tratra amin'ny namono an'ity a. Fa inona ty mahalasa fisainanao ry vola? Eh, tsy taminao tokoa mantsy ny toerana hoe nilaozam-bady tampoka zany ry neny a. Ndray, efa nandalo any e zany. Nga tsy tadidinao moa nahafaty an-dRazily Bombo Coco efa 5 taona lasa zay? Eny e, mbola kely e tamin'ireny fotoana ireny. Eny e, mbola kely mihitsy ianao ko za ndray aloha tsy naharitra. Vao maty 3 volana 5 volana izy de tonga de nanambady an-dRabezavana rainao io ah sady Razily Bombo Coco koa anie momba e. Zay mihitsy no tena tsy itiavako azy iny. Za nefa vao nanambady ny rainao de tonga de efa teraka anao bevoka avy hatrany. Marary mihitsy anie ny saiko io ry neny. E raha tsy misy solony iny nga afaka ao an-tsainao? Jereo aloha ry neny fa misy mandona izany a. Ee mandehana jereko. Jereo re ry neny a. Lao ary aloha jereko e. Manahoana ianao tompoko? Manahoana ianao fa ahoana? Misy taratasin'ny vola ity. Hay, ento aty e. Ndray, exparato hoe kavon'ily. Satria kody kavon'ily, sao dia mpivelona amponga tamin'ny hiragasin'ny Sahondra finina iny ary ity kavon'ily ity. Sahondra ô! Ahoana ry neny? Taratasy! Taratasy taiza ry neny? Tany amin'izany kavon'ila zany. Aiza koa nefa tarako ny kavon'ila zany ry neny e? Iny faktera iny nanatitra azy teo e! Aza mody fanina re ry vola, za andrandrana indray ny hanafenana loha sola, efa kôpy ahy e! Sao dia mba zinga ary neny? Kôpy fa tsy zinga! Hum, zay nge lazaiko hoe raha tsy misy solony ratompoko laza tsy afaka ao an-tsainao e! Aoka aloha ho vakiko. Ho an'i Vola malalako. Mino sy manantena fa salama tsara ianao amin'izao fotoana izao ry Vola. Izao izay manoratra koa dia torak'izany. Ny azoko ho lazaina aminao ngamba dia mitongava amin'ity toerana izay voasoratra ato anatin'ny taratasy ity ianao amin'ny 10 ora fa miandry anao eny aho. Maika dia maika hoy Kavinila. An! Tranao zany! Tonga dia dona kely aloha miaraka amin'ny cinq cinq ry Vola. Mialà ianao ry Neny a! Aza miverina zazakely ny sainao na dia antitra ary ianao. Zay indray le mamely mafy. Verina zazakely amin'ny ahoana? Olona sain'olon-dehibe efa 414 politikako no miverina amin'ny sain-jazakely. Tsy haiko mihitsy izay tsy tiavanao aty. Tsy hoe tsy tia anao aho fa ilay vavanao mihitsy no manirikiry ako. Io ihany no efa ahitanao loza. Aleo dia ahitako loza mandra-pahafatiko e! Tsy raharahiako izany. Fa inona indray mampifamaly anareo mianaka ao? Tsy misy idiranao zany Rabeza, ny aretinao eritreretina. Eny e, ny anao mantsy dia mila la guerre amiko foana. Ianao koa tsy ampy azy any ke, tsapan'ny sixième dan. Sady za aza adalaina mihitsy aho amizao fa tena mbola krizy aho. Iza koa ty Théo? An-kay! Tena mbola any amin'i Théo ihany ny saiko. Malahelo anao tokoa anie ary vady malalako e! Iza marina no nahavita an'izao e? Iza anefa ity kavinila? An! Sao dia io kavinila io no namono ny vadiko fa te hiaraka amiko e? Za kosa aloha tsy ho any amin'izany fotoana izany ka! Tsy ho any amin'io toerana izay asainy alehiko io aho. Tsy hitonantonana any mihitsy ahy ary tsy te hahalala an'izany kavinila izany. Intelo izao no nandefasako taratasy tany amin'ny vola. Tsy mety tonga amin'ny fotoana izay nomeko azy ihany. Nihevitra tokoa mantsy izy fa izany maty fa tsy gardien Rovimila satria ny fitafiako izay nanaovako no nampanaoviko an'i gardien Rovimila ny peratra sy ny kiraroko. Eny fa na dia ny manam-pahefana ary dia very tanteraka satria noheveriny fa izaho tokoa ilay nangatsiaka teo ambony fandriana. Ny handeha ho any an-tanàna misy an'i Vola anefa sarotra dia sarotra amiko satria na zazakely vao mandady ary dia mety hiantsoantso manam-pahefana hoe iny Théo. Inona re ny ataoko e? I Vola anefa tsy ho azoko mihitsy amin'ny fotoana izay nomeko azy. Ny anarako ao anatin'ny taratasy nalefako any amin'ny Vola koa dia novaiko hoe Kavinila satria raha ny anarako ka olon-kafa no hamaky an'io dia mety ho loza ny hanjo ahy fa dia ho karohim-panjakana avy hatrany. Hum, ny mety amin'ity zavatra ity ngamba dia ny alina no andehanako any amin'ny trano misy azy Vola ary mino aho fa tsy sany Vola ny hipetraka irery ao amin'ilay tranonay fa tsy maintsy any amin'ny reniny izy. Izay mihitsy angamba no mety e! Hiomana aho dia ho any amin'ny tranony misy an-dRamatoa Ravaokininina. Efa amin'ny 9 alina izao ary aleo amin'izay aho hipoapoaka. O Ravao a! Ravao! Inona ary ty? Misy mandona anie zany. Ka raha misy mandona tsy mitsangana ianao dia voainao fa. Eh, za anie tsy afaka miala eto ambony fandriana. Oaka aloha fa avy ahy e! Nataonao aiza indray ary ny silipo-beko teo? Aiza ny ahitako izay silipo-benao e? Ty efa vehivavy kely saina kely ary toa manao loham-bitro. Ianao zany manao loham-boalavo? Ah, voalavo fotsy! Mandeha an'izany olona izany vonjena. Iza izany? Izaho ihany ry neny fa voay aho. Ianao iza? Voay aho ahy. Ka za tsy mahalala ny anaranao. Théo. Ha! Ndray maro ramatoa. Oay! Oay! Fa inona izany e? Loza Rabiaiza, Théo hono, tsy aty hoa ny lohanao e! Tsy zay nanapaka ny lohanao e! Tsy aty hoa ny lohanao e! Ah! Ndray maro toranty. Ary aleo aloha hihetezako ny volony handroasana an'izany lolo izany. Ary inona marina ny ataony aty k'izay nga nanapaka ny lohany? Lohany ne tsy ety e! Ary aleo dorako ty. Marina e! Fa misy inona ry neny ny manaitra toy izany a? Avia ianao ty fa nga tsy loza ry vola? Andray, fa naninona ny neny? Torana io e! Aleo k'se ny tongony fa izahay kosoka ny tany e! Tsy aty ho ahy, tsy aty ho an'ny lohanao. Lohan'iza ry dada? Ka teo anie hono teo ao e! Ah! Nandom-baravarana teo ozy, dia nihazakazaka be izy avy any ary taitra tonga dia nikarapoka hoe tsy aty ho an'ny lohanao. Andriamanitra ô! Fa nahoana re ry Théo ny hampitsalen'nay toy izao ianao e? Fa izay ange tsy namono anao maninona izay namono anao raha ho hitongavanao ka hitadiavanao ny lohanao? Andriamanitra ô! Tena loza anaka. Otrany hoe tsika no nanapaka ny lohany ka aty izy nitady ny lohany. Ary naninona zany voloko zany Rabezy? Netezako nandroasana ny lolo. Ndray, maninona raha neninao netezanao e? Tadiavinao coco rager ty? Aa, matahotra aho le tory any an'efitra misy anah ry neny fa aleo aho tory hiaraka aminareo eto ka. Sady aza vonoina tsony ny jiro Rabeza, aleo tonga dia hirehetra mandra-parain'ny andro. Brrr, taolana nifoka mefa, loza nahazo anah teo am-baravarana anie ry voly e. Marina tonga dia nanidina nitsinjaka mihitsy aho dra. Eh, aza misy tsony reny e. Marina! Voatery tsy maintsy nihazakazaka nandositra satria efa naheno varavarankelin'olona nisokatra raha vao niantsoantso tao an-trano Ramatoa Ravoakinina. Raha hiteny anefa aho hoe kavin'ila tsy hamoha ny varavarana mihitsy ireo. Aleo indray rahampitso alina hiverenako. Sady efa leo ny misitrika aty anaty ala aty mihitsy. Aleo atao loloha ny sakafo ry neny ka. Zay mihitsy no tena marina anaka. Za raha vao maty mihitsy ny masoandro de efa miretika mihitsy aho. Marina e, ary zay mihitsy ngamba mampihena anah io ko alefo za miretika hoe sao de ho avy eto indray ny lolon-dRatompokolahy Théo. Hum. De aleo tonga de hisakafo tsika rehefa masaka ny sakafo. Zay ko atao inona koa moa rehefa masaka de tonga de dio mafy ny varavarana rehetra. Very fe daholo mihitsy hatramin'ny varavarankely. Inona ary ty tahotra ty? Ndra, hiady amin'ny lolo ve ianao Rabesa? Ary mahagaga anah a, isan'andro ianao tsy tafatsangana eto ambony fandriana. Raha vao torana aho tafatsangana ianao. Eh, tiako anie ianao e. Mody marary mihitsy ianao io ah. Marina e. Oka re zay Ravao a. Matoriza amizay. Ny sakobono aho Rabeza, sakobono mihitsy aho de ny fihino mihitsy aho, marina anie zany fa mangovitra ny ahy io Rabeza e. Marina tsy izay indray ilay mandona. O Ravao a! Misy mandona anie zany. Henoko anie zany fa za tsy miteny. Ka sao de vaky eo varavarana io. Ka maninona Rabeza raha mifo. Wow! Oka aloha fa aza mandona tsony fa ho avy ahy. Mandiana Rabeza. Izaho tsy ho aniko izaho ange tsy afa-mihetsika eto. Koseka ianao ty, marina anie zany. Nanakeko hiarahako ho hipetraka ato an-trano ty mba ho vadinao mba hoe hiaro ahy nefa za ndray no miaro anao. Iza? Izaho ihany neny a. Ianao iza? Voay aho fa i Théo. Ah, tsy ety ny lohanao ah! Ohatray, torana indray ty. Aleo hetezana indray ny volony. Andray, fa angaha tonga teo indray ry dada? Tonga teo ah! Ary lasa coco rasé mihitsy ny volon'i neny. Ok izay ry dada! Aleo tonga dia alana daholo reto ka efa coco rasé ihany. Ary aleo dorana amizay. Ary mahagaga vao karapoka torany reninao dia lasa izy. Théo a! Fa nahoana ianao no mampijaly toy izao e? Tokony any amin'izay namono anao ange ny hitongavanao sy hampijalianao ry Théo fa tsy izay e! Andriamanitra o! Neny a! Eh! Misy lolo mihitsy ity trano ity, marina! Zao ny programa hitako Rabeza a. Eh! Aleo andeha ho any amin'i Dada Rabe aho. Ha! Aleo ho any amin'i Dada Rabe aho fa raha isak'alina tongavan'ny lolon-dRatompokolahy Théo toy izao, marina tsy ho tapaka hatramin'ny lalan-drako an! Marina mihitsy izay resakao izay ry Neny. Sady tonga dia teneniko Dada Rabe hoe vonoa hatramin'ny lolony. Eh! Izay mihitsy! Vonoa hatramin'ny lolony. Zay vao aleo andeha ho any aloha e! Zay ry Neny a, mandehana haingana. Ie! Lasa aho! Vao miala any dia efa fantatro, vao miala any dia efa hitako, vao miala any dia efa fantatro. Mandrosoa ianao. Eny, handroso mihitsy. Manahoana ianao ry Dadarabe? Manahoana ianao? Ampetrapetraha ka inona ny vaovao? Ndray! Vao miala any aho dia efa hitanao sy fantatrao ko anontanianao vaovao. E ny fahatongavanao anie no efa hitako e! Efa tsy ny vaovao nentinao. Sao ary ty de mpa mpimasy sandoka koa e! E, tandremo ty vava! E e, inona moa ny resako teo e? Sao ary ty hoa de mpimasy tena mahay be mihitsy. Ka ahoana, inona ny atodianao? Izany hoe izao re ry Dada Rabe, hitanao ihany ireny zava-niseho amin'ny gazety ireny tamin'ny fahatapahan'ny lohan'ny vonantolako nentin'ny jiolahy hatramin'izao. Asa lazainy volamena angamba izy iny dia nentiny any e! Hatra! Aza mirediredy ramatoa tia. Marina anie zany! Ny lohan'olona ze maty vonoin'ny jiolahy toa tsy tapahany entiny lohany fa ny vinantolako ihany. Volamena angamba izy iny. Ka ny vaovaonao teneniny. Isak'alina hoa dia tsy matory mihitsy zay mianakavy. Tonga havan-dRatompokolahy Théo foana. Asa hitady ny lohany angamba izy. Ka izay ny aton-diako aty. Ah dia ahoana? Vonoa ny lolon'i Dada Rabe a! Vonoa mihitsy! Mba tsy ho tonga aminay mihitsy fa tena matahotra zay e! Hay! Ka izao, ndraso aloha ary ho atsoko ny masony. Ie, atsoa! Akipizo ny masonao. Ka sao hatefanao? Ianao ty ve adala e? Haka fanafody ianao sa tsy haka? Alefaso ary, efiko foana izay alefanao eo. Masina, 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 antsoina ny ambony, ny ambany, ny ampovoany, ny ny amin'ny sisiny anankiefatra. Eh! Hahatongavan'olona teo ao foana hono Ravaokininina. Izay menakavy. Eh, zareo menakavy. Ka ho vonoina ny lolona. Tonga dia aleo vono vonono any mihitsy, vono. Marenina ianao fa aza miteny. Eh! Masina, masina, masina. Tsa! Vita hatreo amin'izay ny momba anao ry Teo fa na ny lolonao ary maty. Hum. K'izao a, sokafo ny masonao. Eh, efa misokatra io. Ah, akoholahy mena, mena. Ie! Lamba ho an'ny mbola tsy mipai-drano. Mbola tsy mipai-drano ahoana moa izany ry Dada Rabe? Mbola vaovao mbola tsy mbola tsy nisasy e. Hay! Dia vola 7000. 7000? 7000 ah! Ndra! Zany aloha mbola tsy nomaniko aty fa hody any an-trano aho dia hividy an'izay dia ateriko aty. Atero androany ihany ah! Dia ity ranom-panafody anaty tavoahangy ity ah! Vao maty ny masoandro dia mihinana iray sotro nareo ao an-trano dia misafo dia ararao manodidina ny trano impito. Matokisa ianao. Ee dia matokisako hoe ianao vao tonga aty ny akoho lahy mena e! Zay! Lasa aho! Zay angamba vao hatory tsara amizay tsika ry neny. Zay mihitsy vao tonga amin'ny fitenenana hoe mandry vono vato. Hum, mahay kosa aloha iny Dada Rabe iny e. Marina e. Tsika zany raha vao misy fahavoazana de aleo manantona any mihitsy. Zay mihitsy no tena marina ka 3 andro anie zay tsy tonga tsony ny lolon-dRatompokolahy e. Ie, 3 andro mihitsy sa ahoana Rabezy? Zay vao tena matory mihitsy tsika. Ie, zay mihitsy. Ie, bonne nuit re anaka. Bonne nuit dada sy neny. Bonne nuit. Avy hatrany tonga dia hidirako ato an-trano. Sady mbola tsy matory mihitsy eny angamba vola izany. Ary toa tsisy olona fa mikatona fotsiny ity varavarana misy ny vola, aleo hiditra ato avy hatrany aho dia hisitrika ato ambany fandriana. Zay. Ah, leo amin'izay andeha hatory ka. Zay nga ndry vao hatory? Zay vao hatory fa mbola nampirina vilia ry neny a. Marina mihitsy zany, voaza maraina e. Eny ry neny a, sady andeha hangady voanjobory tsika. Eny hoa e. Ary aleo aloha handray an'ity gazety ny sarin-dRatompokolahy teo. Mandray gazety izy izany, ary aleo hivoaka aty. Atongom-pandriana aho. Tsy hitany mihitsy aho fa tako ny gazety, tonga dia horaisiko ny tanany. Vola. Ah! Ah! Inona izany? Ohatray, marina tsy vola izany mioraka ao an'efitra ao izany. Ampireto haingana jiro io Rabesa, andaonao eo aloha. Aleo za ato aoriana mi-escorte anao ka. Eo aloha ianao ah! Ato aoriana aho ah! Andao haingana ianao fa sao dia maty eo iny zaza iny. Fa ahoana ry vola? Ndra! Ary tontolona tsy mihetsika, Rabeza jereo varavarankely itsy nefa misokatra be e! Dio io aloha fa maizina be! Eh! Tanako indray ve ny avoakako any sao maty ao? Ty de rainitetaka mihitsy ty rangahy ty, tsy hitako ze maha lehilahy anao marina, naninona re ianao raha nanao vehivavy e? Oakaloha idiko ty. Ary jereo io zaza io. Vola, vola. Ha, neny, tata, neny. Ndra, fa naninona ianao e? Ha? Nankaiza izy teo e? Théo. Ndra, Théo ahoana? Aza miresaka an'izany ianao anaka vazaha raha ry tsy tonga tao anatin'ny 3 andro. Ndray vola. Tsia ry neny a, Théo ny teo e. Théo ahoana e? Ahoana ny ahafantaranao fa Théo nefa olona tsisy lohany? Za mba gagako, olona tendrany fotsiny ne izy raha mandeha e! Ahoana ny ahafantaranao an'izany? Nisy lohany izy ry neny a! Théo mihitsy ny teo e! Tonga dia niraisin'ny tanako. Ndra! Ah, tsy hitory irery ato aho ka! Aleo aho hiaraka aminareo ry dada sy neny dia any an'efitranontsika matory. Marina e! Ah! Rabesa! Ahoana e? Marary ny kiboko voatery ho any an-tokotany aloha. Ah! Tsy ho any indray raha iza. Tonga dia alefaso ampovoan-trano ao. Ty de va lehilahy vendrana mihitsy. Ndao any an'efitra any aleo efiko ny aretin-kiboko. Théo, nefa olona tsisy lohany, vola nefa milaza fa misy lohany complet, fa ahoana ary zany? Tsy hitako intsony ze hevitra. Ny farany azoko atao angamba de aleoko andeha ho any ampitan-dranomasina, any amin'i Noro rahavavin'i Vola. Any no resako ny tantara rehetra, de any ihany koa aho mandefa taratasy aty amin'i Vola hanafatra azy any ampitan-dranomasina. Izay angamba no azoko atao. Tena loza anaka. Tsy misy ohatran'iny ry neny a. Izy marina? Tena izy ry neny a, izy za ve adala? Ary tena mandainga mihitsy iny dada Rabe iny. Ny akoholahy menako fotsiny no lasany hatramin'ny volako ny lambahoany. Hay tsy vitany any an-tokotany intsony ny lolo fa nampidiriny ato an-trano. Alaivo mihitsy ny vola any. Zao mihitsy aho dia andeha ho any, lehilahy tsy vanona latsam-baratra. Lao andeha ho any. Vao miala any dia efa fantatro, vao miala any dia efa hitako. Fantatrao izy androany. Hum. Mantsoa ianao raha vao kininina. Avereno ny volako. Ha! Avereno ny volako hoa, mahita vehivavy ianao androany ary fantatrao masize mijanona ahy. Hay tsy navelanao any an-tokotany intsony ny lolo ary tsy novonoinao ny lolony fa nampidirinao ao an-trano. Avereno ny volako hoa raha tianao no mbola velona. Aza mirediredy ianao a! Mety diso ny nanaovanareo amin'ny fanafody. Ianao tena mpimasy sandoka ianao rangahy ty a! Ho entiko ianao a! Ho entinao amin'ny inona e? Ho entiko amin'ny ainga ka! Tsy zakanao anie ahy, avereno ny volako. Lasa ianao mandeha any oa! Lasa ianao! Tsy handeha raha tsy miverina ny volako miaraka amin'ny akoholahy, nohaninao fotsiny ny akoholako, hainareo mpandainga! Moramora ty vavanao oa! Tsy hiala eto aho oa! Omeko maosy anie ianao e! Marina anie izany e! Rehefa tsy handeha ianao dia ho latsaky ny varatra. Ento aminao ary iny, lozan'ny de bon sens ianao e! Zay fa lasa dada Rabe a! Hay, za kosa aloha tsy hiady amam-baratra ka! Matahotra, aleoko tonga de mandefitra, ze mandefitra koa anie volamena. Nanahoana ry neny? Aiza ny zavatra nalehanao tany? Eny tokoa, aiza ny akoho lahy mena? Ndeha alaivo Rabeza. Fa ahoana? Fa inona no tsy nandehananao tany? Nga, za ndray ary ny saiky nilatsahan'ny varatra ko. Maninona hoe ry neny? Mba nisian'ny dikiny aho tamin'ny voalohany ary nefa ningaiko mihitsy ny tongotra saika asiako ny maosi e. Latsako varatra ianao tonga dia nandefitra sady nampidiniko ny tongotro. Aleo miala aleo anazy ihany iny Rabeza fa rasahanao alaivo a. Mpimasy tsy vanona. Dia izay sy izay ry Noro, tantara tany Madagasikara. Andray ry ty o! Mahavanon-doza anie ianao raha izany e! De torana foana zany neny isaky ny tonga tany ianao? Torana foana izy. Ka na handefa telegrama any ary ne tsika sy ianao tsy afaka amin'ny anaranao mihitsy e! Marina mihitsy zany, raha vao amin'ny anarako de ho tera-kovitra indray zareo mianakavy ary tsy ho avy aty mihitsy. Sady tonga dia handefasana frais aller retour zany vola. Hevitra marina mihitsy zany ry Noro a. Tonga de alefaso e. Eny ary fa hikarakara an'izay aho e. Loza n'inona re ty nataonao ry Théo e. Hanapaka lalan-dran'i Neny sy Dada efa antitra iny mihitsy ianao. Iza izany? Izaho ihany tompoko. Misy telegraman'i Vola miaraka amin'ny volany ity. Hay, ento aty e! Vola! Ahoana ry neny, telegrama miaraka amin'ny vola? Tra! Ho any an-dafy anie izy ity e! Ho any an-dafy hoe ry neny? Ie! Marary mafy hono Noro. Tsy maintsy mandeha zany ry neny sady efa frais aller retour. Mandeha ho aiza? Ho any an-dafiko? Ianao tsy makany. Fa ahoana? Izaho ange no nafarany e! Ie, ie! Tsy mandeha ianao fa nareo mbola tanora ka mety hahita any ihany. Fa za efa antitra masoandro madiva hilentika aty alou za mba hahita ny any an-dafy. Ka i dada anie marary e! Na marary ary io tsy rarahiko hafa le anao any Morondava za tsy nalefany a! Fa amin'ity na dia ho tapitra ritra ary ny ranomasina io, raha vao kininina dia raha vao kininina tsy maintsy misidina amin'ny roplanina. Mazava? Handray kosa re ry neny e! Ka teneno ary aloha i dada. Rabeza! Ahoana? Zao Rabeza a! Tonga de fafao ny ranomasonao aloha alohan'ny resako an'ity a! Fa misy inona e? Marary mafy hono Noro any ampitan-dranomasina ka tsy maintsy mandeha aho. Ô ramatoa tia, ilaozanao aho zany? Neninao anie fantatro fa ny fahasarotam-piaro amin'ny vozongo e! Za tsy misipa amin'ny vozongo zany Rabeza a! Mba ye e! As! Mieritrereta ihany ianao efa anti-bavy ny andeha ho any io. Ndray! Fa angaha natokana ho an'ny tanora any ny any rangaha ty a! Zay no maha-loham-boalavo sy loham-bitro an'ity. Mandeha sa tsy mandeha zay fotsiny d'efa ampy anah point c'est tout. Izay eritreritrao dia eritreritrao e! Ndao handeha Rabeza! Azonao? Ary matokisa ianao fa za tsy hisipasipa aminà vozongo zany! Tondrako voan-dalana sady ny kiraronao nefa ratsy e! Any zao ny gondola mbola tsara mihitsy! Eny e! Tongava soa Ravao a! Na inona anie na inona ataoko fanakanana anao de tsy ho voasakana ianao e! Sady ianao koa tsy maty olona anah Rabeza. De zao ry Vola! Ahoana ry Neny? Karakarao ny taratasy momba anah a! Aza atao ela mihitsy! De i Neny zany nendeha e! Za anie no nafarany e! Tady gera aminah koa ngamba anao io a! Rabeza vano ary tsy mahasakana ka ianao zay voatavo tsy mifandraka zanaka taty aoriana! Eny ary e! Tsara tso-drano ry Neny a! Izay no tokony ataonao. Point c'est tout, aza tohizina intsony ny resaka. Taratasiko fotsiny amboarina dia efa zay, milamina io. Théo a! Ahoana ry Noro? Ary ianao izany ange variana e! Androany ange ny fotoana tongavan'ny vola e! Ianao ange ny andrasako fa za ary efa niakanjo e! Ka andao ary ko! Ndao ary! Hafa ihany tokoa ny ety ambony izany a! Izany tadiavin-dRabezavana tsy hisidina aty ambonin'ny fiaramanidina, Odo e, tsy hiditra amin'izany Ravaokininina dia Ravaokininina, tsy ety izany. Efa tonga tokoa ny fiaramanidina ry Théo a! Saika tara tsika ry Noro, ary andao ary. Aiza ary ze mpitsena? Ny olona rehetra toa nisy. mpitsena daholo za to tsisy mpitsena. Za tsy malala gauche et droite ny ety Paris. Marina tsy very aho. Aiza re enao ry Noro e? Ndray marina mafy e! Ah! Nanenina aty le hoe vaty an-tanety nentina nivarina tanaty rano. Zay vao tena very aho marina, tahak'izay aho tsy nandeha. Ozona an-dRabezavana mantsy zao zao alahelony mihitsy ny nandehanako taty. Azafady re vazaha mba aiza misy an'i Noro e? Ndray! Ary toa tsy mamaly mihitsy reto vazaha reto, sao dia mba tsy hainy ary ny teny gasy. Aleo rangahy tonga dia ho raisiko amin'ny teny vazaha, za koa mba mahay mot à mot ihany. Bonjour. Manahoana? Otra. Tsy mamaly izy. Bonjour. Ah, mba haiko indray zany. Bonjour. Aza fafalady re vozofalongo e. Aiza aiza ho aiza efa laiza nga ny misy an'ny nofaloro? Qu'est-ce qu'il y a? Ndra. Aza fafalady hoa aiza aiza ny misy an'ny nofaloro? Mitafalady an'ny nofanolo re ahy Ravoakininina di Ravoakininina avy any Madagasikara. Merde! Ndray marina tô tsy azony mihitsy le resako e. Ho avazofalongo ô! Aiza aiza misy an'ny lifalirin'ny nofaloro e! Ndray marina mafy. Very a, hamono tena afa tsy zakako tsony zao. Mba miteny frantsay tsy ampalain'ny vozofalongo. Miteny gasy vo mety tsy hainy. Very a marina. Tsy nandeha ve i Vola ry Noro? Za ry ne mba gaga ry Théo e! Hum, andao tsika ndeha hody fa akotsona neny ohatran'izay hoy ohabolan'ny gasy lanin'ny kary. Marina mihitsy zany ka! Andao andeha ary inona ry tangoronan'olona be dia be ry? Seny tokoa an! Andraso eo mba ho jereko. Hum, gasy mahita zavatra indray ianao zany ry Théo a! Tsy mba miova mihitsy tonga aty ampitan-dranomasina. Aleo aloha jereko mihitsy, ohatray! Marina tsy ramatoa Ravoakinina io tangoronan'ireo vazaha be dia be ireo. Noro a! Ahoana? Ny reninao io. Ah! Tsy i Vola zany no nakaty fa i Neny? Izay mihitsy zany no tsy naha-remarquer-tsika azy an! Mandehana haingana ianao, ka mandehana ianao mody, fa raha vao hitany ianao zany dia ho torana eo indray izy. Dia izao, resaho aminy daholo ny tantara rehetra izay niresako taminao, ary teneno aminy fa tsy maty aho. Azonao? Zay va lasa eny ary any an-trano ny fotoana e! Ary aleo ho alaiko Neny. Neny! Raha voaky ny inona? Iza indray ary izany vozofa longo mba mafanfalantatra ny nafalarako izany? Iza ary izany sa misy gafalaza ety e? Neny raha voaky ny inona? Dra! Fa nahoana re no novonoinao ohatran'izao ny zanako? Ndra! Fa nga ianao no nakaty? Ko za efa hitanao zao ko tsy zaranao ary ny reninao nahitanao masoandro no nakaty e! Fa zao nga vao tonga? Efa ela ihany aho no tonga fa tsy tany aminao mihitsy ny eritreritra ny fijeriko fa tany amin'ny vola. Mba ataovy betsaka ihany ny fijery, jereo ny antitra, jereo ny tanora, jereo ny zazakely. Very ny antitra raha ohatran'izany. Za zao efa saiky tsoraka amin'iny tomobile be teo iny, aleoko tonga de maty toy izay hiverin'aina aty. Manahoana aloha ianao zao ve ianao no milaza marary? Za nge salama ry neny, miakara aloha ato anaty fiarakodia dia any an-trano tsika miresaka. Zay mihitsy no tena marina. Andao ary! Oay, hitako ihany ny zanako. Saotra anao re Jehovah. Amen. Hay ve efa mivavaka i neny? Dra! Tsy tapaka mihitsy isak'alahady. Raha mbola misy ary latsinaina mbola mandeha. Za anie zao efa malala an'i Jehovah e. Ka inona ny maresaka any Madagasikara any ry neny? Eh, raha ny maresaka any anaka aleo tsy tratraraiko fa malatsa-dranomaso. Aleo rehefa tonga any an-trano dia miresaka tsika. Ary nga tonga nijanona ety amin'ny sisin'arabe? Mbola tsy tonga tsika ry neny a! Fa misy resaka tiako atao amin'i neny aloha. Resaka inona indray ry Noro a? Fa maninona aloha neny no misatroka ba e? Eh, lamaody. Lamaody ahoana ry neny a? Lamaody hoa. Esory hoe iny satroka ba amin'i neny iny. Io e. Ary toa coco rasé be. Nga tsy loza tonga de coco rasé. Sola nataon-dRabezavana io. Fa naninona ry neny? Zany hoe zao e, saika nafeniko aminao ihany fa tsy maintsy tatera-, ta-. Te- teneniko e! Ary efa mibiredika mihitsy neny zany ka le miresaka an'ity mantsy anaka mampitorakovitra. Hum, Fa ahoana ry neny a? Maty anie Théo e! An! Novonoin'ny jiolahy, tapahiny ny lohany de nentiny nandositra, tsy hay na aiza na aiza misy ny lohany fa ny be voninahitra mbola mikaroka andro aman'alina. Ay! De isak'alina tonga ao an-trano ao foana Théo mandom-baravarana, tamin'ny farany teo ary izy niraisiny mihitsy ny tanan'ny vola zandrinao. Andrey ry neny, marina anie zany! Zany ny zava-miseho any Madagasikara any. Zao ry neny a! Oro tantaraiko aminao ny tena marina, ary zay no nampijanona ny fiarako ty eto amoron-dalana. Hum! I Théo tsy maty akory. Dra! Aza mirediredy ry Noro a! Ianao aty ampitan-dranomasina indray ve mahalala ny vaovao any Madagasikara e? Tsy maty izy hoa, ao an-trano izy zao. Oa! Ha! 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 Tsy hiditra amin'izany aho! Tonga dia tadiavo fiaramanidina hiverina aho! O ry neny a, ianao ve adala e? Za na lazainao adala na hendry e! Olona maty, ny tanako zao no nampiditra azy ao anatin'ny fasana matory eo amin'ny vata mandra vato mangatsiaka! Tsy hiditra amin'izany aho! Ao izy hoa ao an-trano ary tsy maty izany izy hoa gardien Rovimila maty. Ee tsy hiditra amin'izany ary taiza tao anatin'ny roplanina ary no nipetrahany? Niaraka tamiko ve izy? Tsy niaraka taminao izany izy fa efa tonga taty aloha e! Ary tsoriko amin'iny fa ireny taratasy nalefany amin'ny vola ireny izay mitondra ny anarana hoe Kavinila dia matahotra izy sao dia olon-kafa no mandray ny taratasy ka hita ny anarany dia novany hoe Kavinila. Ary izy tonga amin'ny alina ireny tsy lolo fa Théo, gardien Rovomila no vonoiny dia nalany ny lohany mba tsy hahafantaran'ny manam-pahefana azy hoe Théo io na i gardien Rovomila. Ee, za tsy resy lahatra amin'izany ry Noro a! Avereno aho na andro ao hotely mandra-piverenako, tsy ho any an-tranonao aho, mitahiry lolo anie ianao e! Tsy neny a! Andao tsika e! Ho aiza ianao no hivoaka e? Aa, aleo aho hivoaka ka sao dia ato anatin'ny fiarakodianao ato koa ary izy. Ianao ve adala midira ianao? Andao fa tsy ao an-trano izy e! Ny marina tenenina ry Noro a! Tsy ao an-trano izy hoa fa andao ianao. Ianao dia efa hamono anah mihitsy no tadiavinao ry Noro a! Raha ho faty ihany aho aleo any Madagasikara any any milatsa ny tavoniko fa tsy aty amin'ny tanànan'Ambozongo aty. Aza manao somonga ry Noro fa han! Raha maty anie aho tsy halany firy ianao e! Miakara ianao dia ndao tsika any an-trano miresaka. Ary aza tohizana amiko intsony izany resaka momba an'i Théo izany. Efa lasa vovoka izy. Firy aty an-trano ry neny? Eh, hitrako nareo ny tamana atika, zao ny vilanareo, zao ny ato an-tranoko. Ty aloha ny ranom-boankazo ry neny a! Ha! Eh, vozongo marina nareo ankehitriny ry Noro a! Tsy misotro rano mangatsiaka tsony. Marina e! Lao asiako ty loko. Ary andrason'i neny eo aho. Ie. Ty ho azo tonga ao neny. De ahoana? Niresahanao? Niresako izy teny an-dalana fa saika nivoaka tao anatin'ny fiarako ty mihitsy ary. Tsy mino neny na de resahana lavitra toy ny inona ary. Ka izao an! Mody ampiresako eo izy de tonga de midira ianao. Zay no mety. Fa inona anefa no nahatongavan'i Neny taty nefa vola no nahafarany e? Nareo anie anaka tena tsy misaina mihitsy e! Raha tamin'ny andronay fahiny nareo raha ny zandrinay no nafaranay ka ny reninay no tonga, mandihy mihitsy zay ary manao sakaletaka sy ny minotsika. Marina, nenareo indray rehefa tonga ny reninareo ah, ohatrany be sermon, be resaka, tsy haiko tsony. Manahoana neny? Ah! Andray ry Teo, inona no ataontsika raha izao foana no hitohy? Ao bataina aloha dia ampiakarina eto ambonin'ity canapé ity. Very hevitra ry Noro a! Fa inona anefa ny antony tsy nandehanan'ny vola e? Ka i Neny ange hitanao ihany fa tsy azo tsy azo kianina mihitsy rehefa tena manana décision izay hoe izaho no handeha. Efa noteneniko mihitsy izy fa tsy nety e! Hum. Mandehana aloha ianao miverina any an'efitra indray dia aleo hiverimberina ny ainy dia mankaty ianao. Fa nankaiza, nankaiza izy teo? Neny a, inona anefa ny antony nandehananao aty e? Vola ange no nafarana e! Nanenina anie aho io e! Taiza tao anatin'ny fiaramanidina ary no nisy an'iny? Hay misy lolo koa zakana fiaramanidina? Efa miteny ianao aho fa nofo aman-dra iny ary taolana mifono nofo, olombelona io fa tsy lolo. Hum, za aza dominer-nao mihitsy ny moraliko e! Marina anie zany e! Simba mihitsy ny saiko amin'izao. Manahoana neny ah! Andray ry ty ô! Sao dia ho faty eto ty. Aza miala tsony ianao fa tonga dia eto ianao tonga dia mijoroa eo akaikiny eo dia mandra-piverina ny anka mampisokatra ny masony dia hitany eo ianao. Zay mihitsy angamba no tena hevitra mety ry Noro. Nanenina. Hoe! Mesora hoa ianao tre ty hoa ny lohanao e! Mesora ianao! Teo io ry Neny a! Za ty ry Neny a! Sokafo ny masonao e! Sokafo ny masonao fa taolana mifono nofo ty ary raha didiana dia mandeha rà. Sokafo hoa ny masonao. Eh, matahotra anao aho tsy za anie no namono anao e! Mandehana ianao matory e! Mandehana ianao miverina any Madagasikara fa nahoana aho mbola rànao aty e! Ui. Neny a, ianao ve adala sao dia tangoronan'olona eto a! Sokafo ny masonao e! Efa sokafako. Ka ataonao mason'akoho io maso kely io fotsiny. Miazory ianao a! Tsy hiala eto ry Neny a! Nahoana i Noro no tsy matahotra fa ianao indray no matahotra? Olombelona aho. Olombelona io ry Neny a! Olombelona io. A! Olombelona? Etsy hoe ny tananao. Ahoana? Tsy misy taolana? Misy taolana. Ary angalao lamina hoe za ry Noro. Sao dia todianao maratra eo ny tanako a! Eny tokoa ary Neny sao dia ataonao maratra be eo. Angalao lamina. Dika kely fotsiny ry Neny a! Dra! Ary toa mandeha rà e! Dia miondrefa hoe ianao horoko. Ahoana? Maimbo? Miverena indray mandeha. Maimbo ve ry Neny? Manitra. Teo! Za ty ry Neny a! Gardien Rovomila ny maty ary nalana ny lohany mba tsy hahafantaran'ny manam-pahefana fa noheveriny hoe za tsy maty akory. Teo a! Ianao ve ty e? Mbola noheverin'i Neny iza ndray ary? 414 politika mihitsy ianao anaka. Ny any Madagasikara anie dia mitady an'ny gardien Rovomily e, ary efa nandefa message any Androy. An! Hay ve ianao ty? Fa ahoana ry Théo a? Dia ireny efa tantara nolazaiko taminao ireny ka. Ary niniako nafeninao kavin'il ny anarako, sao mantsy olon-kafa mandray ny taratasiko. Dia ianao izany niditra tao an-trano tamin'ny alina ka nitazona ny tanany vola? Izaho iny ry neny. Dra! Narary kibo aho tamin'ireny a! Tsy nety nanatitra anah teny an-tokotany mihitsy Rabeza. Matahotra hono izy sao dia kenday milolo. Aiza ny levon'andro lahy tsy mandrary ty. Marina e, henonao ty dia tena tsy vanona mihitsy ka. Tsy vanona ahoana ry neny a? Manao ahoana aloha vola any? Eh, en forme, en forme be mihitsy izy any. Zany an? Eh, oh ry Théo a, brrrr, taolana ny nifiko ka mehana. Oe, za dia saika tapaka mihitsy ny lalan-drako. Marina e. Aha. Eh, eh, arahabaina aloha anaka, arahabaina. Dia aiza ny vola aloha zany zao, aiza ny saosy? Tsara afina any Madagasikara daholo ny saosy ry neny. Eh, eh, dia mahafinaritra zany. Hum, dia ahoana zany zao ny programa? Zany hoe ny programa dia tsy maintsy hiverina any Madagasikara ihany e. Saingy tia hampahafantatra amin'ny vola fotsiny hoe tsy maty aho. Hum, ah, efa fantany zao raha vao tonga any aho tsy maintsy tanterahako fa tsika mila maka sary. Marina izany ry neny. Ary andao marina aloha handeha hitsangatsangana e. Ndao ha! Eto bras dessous ravinanto a. De oviana zany ianao miverina any Madagasikara? Ah, izany hoe tonga any efatr'andro ianao de tonga any aho. Zay zany e! De manantena anao ry Théo a! Ary aza manoratra intsony fa tonga de popoho ny varavarana de za no mamoha anao fa izy mianaka mantsy zao tsy haiko na atoko na tsy atoko an'ireto sary ireto. Marina izany ry Neny a! Veloma any amin'ny vadiko any. Ie! Veloma e! Vaovao tsy misy ohatran'ity marina e, vaovao tsy misy ohatran'ity. Dada a! Ahoana anaka? Tonga i Neny! Hay! Hay! Faly be ary Neny! Manahoana Neny? Eh, dia salama tsara en forme. Manitra mihitsy anie ry Neny izany e! Efa mamely ranomanitra hatrany ampitan-dranomasina e! Aiza Rabeza? Oay! Chérie! Nga mbola eto ambony fandriana foana? Mba mipetraha! Eh, faly aho rehefa tonga ianao. Eh, dray sady tsy nitondra vozongo aho. Hum, inona ny problème? Manahoana ny fahasalaman'i lahy aloha e? Eh, azo lazaina hoe efa mba niovaova. Efa mba tafatsangana efa mandehandeha ve izy ity ry vola? Efa mba mitsangatsangana izy ry neny e! Eh, raha teto aho zany tsy nitsangana mihitsy ianao fa za mba lasa de nitsangana. Atra izao fahatongavako izao ndray nahatory foana ndray. Eh, aza ozonina intsony i Ravao a! Marina mihitsy zany e! Hum, ka inona maresaka e? Eh, eh, de tsy misy fa ny nentinao avy any. Nentiko avy any aloha de zao e! Azonao? Misy vaovao, vaovao, ty aloha ny gondola-nao ty. Misaotra betsaka. De reto ndray ny voan-dalana amin'ny vola miaraka amin'ny zanako vola reto, hum, tany amin'ny vadinao io. Vadiko iza ry neny? Dray, vadinao Teoko. Ohatray, ianao ve adala e? Ianao ve ry neny sao de mivadika atidoha? An! Vadiko efa maty ve mbola ho antsoinao ny foko efa mandry, mbola kotabainao? Moramora aloha fa aza ny tonga de entim-po manan'anaka e! Mba araho ihany aloha ze resaka ataoko zay vao tonga de mitsamboatra ohatran'izao. Fa ahoana? Velona any Théo. Maninona hoe ry neny? Any izy tonga de vatany ray manontolo fa tsisy hoe ny lohantsika. Gardien Rovimila kay iny maty iny. Nosoloiny fotsiny ny akanjony sy ny nampidiriny tamin'ny tanan'ny gardien Rovimila ny peratra, kiraro. Fa hay Théo any. Ary izy kay reny cave mila manoratra sy tonga isak'alina ireny. Neny a! Ah, za ndray tsy hanaiky an'izany. Olona efa nampatoriana any am-pasana ve mbola hitsangana any ampitan-dranomasina? Sa efa tonga ny fitsanganan'ny maty? Aza mirediredy Rabeza, aza de manao lohana olona tsisy saina, aiza ary enao zany, ho avy eto izy, afaka efatr'andro izy de tonga eto. Tandremo sao de ampidirina eo ry neny a! Tsy miditra amin'izany tokoa aho de miteny anao aho zay eh! Tsy miditra amin'izany aho. Toa ohatran'ny tsy dia atokisako loatra iny fahafatesan'i tompokolahy teo iny. Tamin'ny fotoana nanaovana ny autopsie mantsy dia hitako fa nisy tapaka ny ankelin'ilay olona natory teo ambony fandriana holazaina hoe Théo. Niara-nianatra tamiko Théo. Ny hahagaga anah nefa ny tanan'i Théo complet daholo. Nahoana kosa iny tanany maty iny misy manky ny ankeliny? Mampino tsy mampino ihany ity raharaha momba an-dRatompokolahy Théo ty ka. Tsy inona marina ny tena marina, ity andraikitra ity mantsy dia nomen'ny kaomisera Ratandra ho andraikiko. Fa misy inona ty malasa amin'ny sainanao Inspecteur Bako? Zany re kaomisera fa ny nahafatesan'i Tompokolahy Théo. Niara-nianatra tamiko mantsy iny ka hitako tsara daholo ny ratsam-batany. Mahagaga ahy nefa maka ratsam-batana ilay maty teo ambony fandriana tamin'ny autopsie nataontsika. Ka aiza moa ny ahafantaranao ny accident nanjo azy taorianan'izay fotoana efa tsy niarahanareo nianatra izay intsony? Ka i Théo ange matetika mifanena amiko e! Asako! Mampiahiahy ozy ianao, mampiahiahy ty Andriamatoa Kaomisera. Iza izany? Izaho ihany Neny fa voay. Tandremo ry Neny! Oh ramatoa ty a! Makanisa aty amin'ny soron-drindrina aty re ry Noro dia ento aty io borizina maranitra io a! Neny a! Aza manao an'izao ianao e! Vola, haingana ianao! Neny a! Aza voaina io! Na ahoana na ahoana dia tsy maintsy voaiko fa te ho vinantolahako izany. Aty, aty ianao ry Vola! Mantsoa anaka, manahoana Neny? Eh, salama tsara etsy loroko. Ary aiza Vola? Ao an'efitra ao ambodirindrina ao e, ao amin'ny zoron-drindrina ao izy mianaka, matahotra. Aleo hiditra ato tsika. Eh, aza miditra aloha ianao fa aleo za niditra sao dia mitoraka amin'ny boriziny eo. Tandremo fa izany miditra sao dia mitoraka eo a! Mantsoa amin'izay ianao ry Théo. Andry Théo! Vola, tsy mba i Dada avy no matahotra fa ianao, na dia efa notantarain'i Neny aza ianao hoe velona aho fa tsy maty ary gardien Rovimila no maty, nefa dia mbola sahanao ihany ny matahotra sy mitapify toy izao. Tsy maty hoa io! Hanatona izy ry Théo a! Vola, Mesory ianao a! Mesory se any! Mesory se! Vola, Dada, tsy maty aho. Etso raisiko ny tananao ry Vola. Ary tsapay tsara e! Taolana mifono nofo. Izy ve ry Vola? Taolana mifono nofo tokoa ty ry Dada. Ialahy marina ve ty ry Théo? Za ty ry Dada. Théo a! Théo! Hay ve dia mbola nataonao ihany izany ny zavatra nandrarako aminao? Aza asiana ranomaso tsony fa ny saosy be any aminy e! Eh! Ny elana eto fotsiny! Hiala eto tsika ry Vola ary hipetraka any Fianarantsoa satria ny manam-pahefana dia mikaroka dia mikaroka ny gardien Rovimila ka raha vao hitany aho dia miharihary ny nafenina. Amboary ny entana dia handeha izao alina izao tsika. Ndray! Zay koa mba handeko! Andeha koa ve dada sy neny? Ee samy mandeha! Iza indray izany mandona izany ry vola? Za ry mahagaga za mbola mampirina an'ireto entana reto ry neny a! Jereo aloha izany ry Théo a! Aleo aloha jereko ka! Hi, tsy mihetsika ise. Aza mihetsika ianao ry Théo a! Tonga dia atolory ny tanana ny inspecteur Bako miaraka amin'ny commissaire Ratandra sy ny inspecteur Toky. Tandremo ny fihetsika hafahafa ry tovolahy. Ka! Loza n'inona ity? Monsieur mahay ise nefa mahay lavitra noho ise ihany koa ny manam-pahefana. Efa nananako eritreritra mihitsy ry Théo fa tsy enao iny maty iny. Mazava ho azy fa ny gardien Rovimila no vonoise. Oka re, mifona re ry be boninahitra, mifona. Ray tsikombakomba aminy ihany koa io nareo mianakavy ka miaraka aminy zao dia izao any am biraontsika miresaka. Dia zay re komisera, tsisy idiranay mihitsy zao zavatra zao fa izy no nanao an'izao e! Matoky ny tena fahaizanao ary Bako, raha tsy ianao no nanana sentiment ka nieritreritra hoe nisy manque ny ankikelin'ilay maty dia maizina tamiko ny marina rehetra. Marina e, misaotra anao aho Inspecteur Bako ary misaotra ny fiaraha-miasa koa Inspecteur Toky fa ireto kosa tsy maintsy atao ny taratasy ny fitsarana ny mandinika azy. Oka re tompoko ô! Tsy meloka amin'izao raharaha izao re izay e! Tsy meloka e, fa eritreritra te ho samy rery izao. Andriamatoa Kaomisera, marina tokoa fa tsy nisy nidiran'ireo fianakaviako ity raharaha ity fa izaho ihany. Ary marina ihany koa fa novako tokoa ny anarako tamin'ny fotoana izay nianoratako tany amin'ny vola hoe Kavinila. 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 Tantara nosoratan'i Alain Godin.